Finaritra ry havana ny fahasoavana mpiadanana avy amin'ny Jesosy Kristy ilay mpamonjy antsika ny ho aminao. Dia faly tafaraka aminao indray izahay amin'izao fandaharana Antson'ny Fahendrena izao an. Dia faly miaraba anao koa président. Faly miaraba amin'ny vololona, dia miaraba anao koa izay manaraka ity fandarana ity ary dia ho aminao tokoa ny fiadanana. Andeha hivavaka isika angataka indray ny fitarihana, ny fanazavana, ny fanahy masina, andraisantsika ny fahamarinana ny tenin'Andriamanitra. Hivavaka isika. Jesosy, fifaliana lehibe ho anay ny miona manokana aminao mba hianatra aminao fa olombelona voafetra tokoa nefa izahay koa mangataka amin'ny fanahinao masina mba hanazavanay, handraisanay izany teninao izany. Ary misaotra ry Tompo amin'ny finoana fa omenao izany fahazavana izany mba ho fiainanay. Amin'ny anaran'i Kristy mpamonjy anay, Tompo ny finoanay sy mpanefa azy. Amen. Ny fandaharana Antson'ny Fahendrena laharana 50 ino atolotra anao indray amin'ity anio ity ry havana. Lohahevitra vaovao isika satria miditra ny volana desambra izao an. Lohahevitrantsika amin'izany dia hoe minoa ny fifaliana ao amin'ny Tompo. Izay indray izany no hibanjinantsika ny lohahevitry perikiopa amin'izao volana desambra izao. Ka dia inona indray ary tompoko no antso vaovao amin'ity anio ity? Ny lohahevitra araka ny nampahatsivy ny volana teo dia hoe minoa ny fifaliana ao amin'ny Tompo. Dia andao anomboka amin'ny resaka finoantsika ka ny antso voalohany atao an dia ny hoe minoa fotsiny ihany. Ahoana izany hoe mino fotsiny izany tompoko? Io moa izany teny malaza ary ao amin'ny filazantsaraka marika miresaka azy fa tsy aingany marika tsika satria ny antony ty fandarana ity dia miresaka amin'ny pelikopy fitsikem. Andeha ho raisintsika amin'ny pelikopy fitsikem manankiray ato anatin'ity volana desambra ity dia anisany izay nomenantsika vakina ny lioka toko voalohany ny 50 hatreo amin'ny 50. Dia amin'io tantara io izany rehefa vakina manontolo izy dia izao ny zavatra nitranga: niseho aloha ny anjely, niseho tamin'ny Maria izy, niseho tamin'ny Zakaria ny anjely. Zakaria moa izany no resaka eto, niseho tamin'ny Zakaria ilay anjely. Dia niteny ilay anjely manao hoe aza matahotra ry Zakaria, efa nenoina amin'ny fangatahanao Elizabeta vadinao dia hiteraka zazalahy aminao ary Jaona nataonao anarany. Somary alokelin'ilay perikopa nomenantsika vakiana izany ery amin'ny 50. Dia tonga amin'izay ilay 50, inona no mitranga? Amin'ny anaran'ny Tompo. Ary hoy Zakaria tamin'ilay anjely: inona no hahafantarako izany? Fa izaho efa antitra ary efa antitra koa ny vadiko. Ary ilay anjely namalika nareo taminy hoe izaho no Gabriel izay mitsangana eo anatrehan'Andriamanitra, ary nirahana iteny aminao aka ilaza aminao izany teny mahafaly izany. Koa indro homona ianao ka tsy hay miteny ambara-pahatonga ny andro isehoan'izany zavatra izany, ho valiny tsy nononao ny teniko izay ho tanteraka amin'ny fotoana. Dia rehefa mamaky an'io perikopy isika, ny zavatra ampasivy ny tenin'Andriamanitra antsika izany zao mizatra anakiroa. Etsy an-daniny a tsy nino Zakaria, tsy nino izy. Ary inona moa natonga azy tsy nino? Mba mipetraha kosa ianao mitoeran'ny Zakaria. Zaho izy efa antitra, ny vadiko efa antitra, tsy afaka hiteraka intsony izay. Zao ianao milaza aminao hiteraka izay. Izany hoe tsy araka ny zavatra mahazatra, tsy araka ny lalàna voajanahary ny zavatra nambaran'ilay anjely, dia tsy nino izy. Fa etsy an-daniny koa tsy nino izy satria ny heveriny fa tsy mampino zany zavatra zany, zavatra tsy maripoto zany zavatra zany. Zany hoe anatin'ilay lojika maha olombelona dia tonga amin'ny teninika izy zany ve dia mba possible zany ilay izy, dia tsy nino izy. Zay ny zavatra anankiray. Fa ny toyan'ny faharoa zao moa hoe koa satria tsy nino izy dia ny faizina izy homona ianao. Dia eo izany no mahatonga an'ilay antso moa hoe minore fotsiny ihany. Raha mipetraka mitoeran'ny Zakaria ianao, ny zavatra lazain'Andriamanitra aminao izany mety tsy araka ny lalàna voajanahary, mety tsy araka ny eritreritanao, mety tsy araka ny lojikanao, heverinao fa zavatra tsy azo inona mihitsy, tsy mety ho tanteraka. Zay izany izy. Fa ny antso izay omenantsika ankehitriny zao moa hoe zao noho izy mety ho zany tokoa ny fijerinao azy fa minoa fotsiny ihany. Fa io finoana iny tsy nananany Zakaria na tonga azy voasazy a dia manjary nysazianao mola izy. Le hoe mona ve misy heviny tsy fantatro a teolojika na ohatran'izany hoe inona ny dikan'le mona? Mba tsy famaizana fotsiny ataon'Andriamanitra sa hoe mba tsy hilazalazany amin'ny olona sa? Zany fantany vololo izany dia fantany nataon'ny olona betsaka mihitsy ary tsy amin'io andiny ihany fa amin'ny andininy samihafa anatin'ny soratra masina.
voangana nandeha nisy olona tany hoana president misy mantana izy moa izy ony vadiny kaina zany ohatra mivoaka lavitra be amin'ny resaka zany zao fotsiny valiteny fo be tiako mena manao zao a ao anatiny famakinany soratra masina sy ny fiainona ny tenin'andriamanitra rehefa mangina ny tenin'andriamanitra dia mangina koa isika zany zany tena lalana fotsiny mihitsy aza manontany ahy hoe inona ny antony koa ny soratra masina tsy milaza inona ny antony zany fa tena atao moana aloha izy dia inona ary no entintsika ampiarana an'izay hoe minoa fotsiny ihany zay zay antso zay ka ny ampiarana azy zany de zao aloha ny anakiray voalohany indrindra zany hoe minoa ny tenin'andriamanitra tena antso fototra mihitsy zany zany hoe izay lazai ny tenin'andriamanitra de ekeo ho marina na dia aza zany na dia tsy mifanaraka amin'lojika anao azy na dia tsy mifanaraka amin'ny zava-misy azy na dia tsy mifanaraka amin'ny lalàna siansa na dia tsy mifanaraka amin'ny lalàna biôlôjika azy satria zay zatra amitrany ie zay lazai ny tenin'andriamanitra de ekeo fa marina zay natao hoe finoana ny finoana dia ny fanekenao marina zay lazain'andriamanitra aminao ary ny soratra masina ray amanontolo dia milaza zany milazany zany amintsika mihitsy ny soratra masina ray amanontolo mandray ohatra reo tonga oatsaiky fotsiny zao ohatra ohatra hafa tadinareo le hoe jesosy nandeha teny ambony rano de hoe petera raha ianao io dia tsy akeny aminao ary aho raha ny lalàna ny zavaboary mahazaratsika rehefa mandeha ambony rano anao dia miletika to jesosy manao hoe mahaviary de mbola nino petera satria jesosy no nyteny de nandeha tokoa izy de mbola nandeha teny ambony rano fa no nahitan'lay tafitra le rivotra moa izy de nanjary tsy nintsony teny letika zany hoe zay lazainy de marina hoe mandehany ianao ipetera sy nazy karaha anao nge mandehana ho a de nandeha fotsiny izy a de nandeha teny ambony rano tahaka an' jesosy tokoa izy zay lazai ny tenin'andriamanitra de ekeo ho marina zay zany a hevitra fototra mihitsy fivelomana ny maha kristiana fa ny tena zavatra lehibe zao ny tena zavatra lehibe zao iainan'le zany hoe enoy marina la tenin'andriamanitra ary enoy marina la tenin'andriamanitra mieritreritrsika zao milaza hoe ianao zao kristianna manaraka ty fandarany ity ohatra ianao zao mieritreritra aminy hoe azaka efa mihinony tenin'andriamanitra e hoe tena mihiny marina ny tenin'andriamanitra ve ianao eo le fantaniana raha ohatra ianao tena mihiny marina ny tenin'andriamanitra de tokony vony ianao zany hiainony tenin'andriamanitra kanefa misy nge olona milaza fa kristiana tsy mamaky baiboly raha tsy any am-piangonany ary am-piangonana azy mbola tsy mitondra baiboly kory de ianao ve tena mino marina ny tenin'andriamanitra kanefa ny tenin'andriamanitra aza tsy hainonao akory fa raha ohatra tena mino ianao dia tsy maintsy miaino ianao mandray n'la tenin'andriamanitra any zany no manomboka le hoe ianao manaiky tia mamaky ny soratra masina fotsiny zao io de efa pirofo ny finoanoana na tsy finoanoana la tenin'andriamanitra ny olona kamy mamaky baiboly de milaza fotsiny zao ninoninona lazainy ny olona kamy mamaky baiboly de tsy mino ny tenin'andriamanitra fa raha inonao fa tenin'andriamanitra hoe nambaro anatin'zanyny baiboly zany de mamaky ianao mamaky an'la baiboly tsy hoe mamaky rehefa misy aretana tsy hoe mamaky rehefa misy olana fa mamaky ho fiainanao an'zany tenin'andriamanitra any araka nylazain' jesosy hoe tsy mofiany ivelomany olona fa nytendrehetra aloka mivavan'andriamanitra isan'andro ianao mihina mofo na mihinana vary maniny ianao tsy mihinana ny tenin'andriamanitra isan'andro satria tsy mihinao an'la tenin'andriamanitra ianao de nametraka maridrefy tsara zany ianao zay manaraka an'izao fandarana zao afahanao mandrefy ianao tsy mahazo mitemo hoe za mino hoe tsya fahafanta refeso tsara marina ave le finoanao fa raha marina ny finoanao de ianoanao hoe tenin'andriamanitra io ary fianoana io manomboka amin'ny famakinany baiboly ho anao zay mahay mamaky teny moa zany raha tsy mahay mamaky teny ianao zay mihana hoe mbola resaka hafa indray zay fa ho anao zay mahay maky teny a manana baiboly ianao ary misy baiboly eto madagasikara na de tsy maharaka aza nyresaka tamin'ny tarea nationaly ny fikambana mampily baiboly a eto madagasikara isy baiboly hatrany amin'ny telo arivo sy ray alina eo tonga eto madagasikara de hoe atamy manao hoe de afrina ho azy ao tale ny olany zany baiboly zany za zany mba neritreritra manao hoe mitokodina eto madagasikara ao anatin'ny telo efatra enimbolana eo voalany zany tapabola anao izy de lany zany hoe tena mihinana baiboly mihitsy mivoaka malagasy tena mihinana de ianao zay manaraka an'ity fandarana ity zao a efa mipoziko mihitsy fa manana baiboly ianao de mamaky an'le baiboly io isan'andro ve ianao zay isaky nina fa ny famakinao an'le baiboly io no pirofo ny finoanao n'la tenin'andriamanitra zay zany le izy fa afaka mandeha lavidavitra kely koa tsika ianao mamaky baiboly misy olo de mamaky baiboly fa mamaky baiboly ohatra mamaky gazety fotsiny tsy enoa n'la tenin'andriamanitra tsy raisa n'la tenin'andriamanitra andota hoe mamaky ny tenin'andriamanitra izy de mandray ohatra tsotra be fotsiny a amin'ny lasiny tsotra ao anatiny mbola hoe aa dia tiavany namanao tahaka ny tenanao
kanefa ola mpiara-miasa amin'izao asiny ratsy aratsiny anangana ny ady ny vadiny eo an-trano tsy tiavina ny zanany tsy tiavi ny pretapo aminy iadiny izy mamaky baiboly hoe tiavana manao tahaka ny tenanao vakino tsara mihitsy zany fa ny olona manodidina azy a iadiny daholy a de toizany soma tsara anyzany fiainanany tsy mihinona tenana ohatran'izany zany voalohany lay fiainanambe izy dia inona tompoko ny mety hoe ateraky ny tsy finoana zany ohatra hoe raha teo amin'ny zakaria zao a ny izy moana zay ny nateraky ilay tsy finoana fa raha amin'izao toetrandro iainantsika izao inona ny mety hoe ateraky ny tsy finoana ny tenin'andriamanitra eny tsara tokoa ny nampatsiavy amin'ny voalohana zay satria la texte eto pedikopatsika zany tena mampatsiary mihitsy manao hoe zao a miteradozagna ny tsy finoana e ary jesosy efa nilazan'izany keo tamin'ny mpiarabela taminy indray maka ny ady hevitra tamin'ny jiosy ao amin'ny jaona toko fahavalo andinyny fevatra amby roapolo dia miteny jesosy manao hoe fa raha tsy mino ianareo fa zany izy dia ho faty amin'ny fahotanareo ianareo midikany zany ny tsy finoana misy vokadratsiny foana dia ho antsika amin'izao fotoanazao koa zany amin'izao fotoanazao koa io tsy finoanao io ianao tsy mandray ny tenin'andriamanitra io na mandray tenina mamaky soratrambasinao fa tsy hiainan'olo izy a dia misy vokadratsy io amin'ny fiainan'olo izy ianao nge mandrora amin'ny silany foana e raha andriamanitra miteny manao hoe mianavaratra ianao fa ianao mianatsimy mba tonga andriamanitra miteny aza mianatsimy ianao a antsana angeo e dia rehefa mandeha makany ianao eny no latsaka ao tsy maintsy latsaka ao ianao satria antsana io matoa tsy navelon'andriamanitra ho any ianao ohatran'izany zany ny sary an'ilay izy ohatran'izany ny sary an'ilay izy eo amin'ny fiainantsika tsirary avy dia anjaratsika ny miaino an'andriamanitra fa ny soratra masina la fotokevitra angezabe ny romanina toko fahaenina dia milaza mana hoe fahafatesana ny tambin'ny ota dia marina mandrakariva tsy azonao atao ny ampinanatsofoka ny tananao anatina na eo amina le lafina labize fotsiny aza ka tsy homay dia rehefa mandany tenin'andriamanitra ianao zany dia manao dingana maka amin'izay dia tsy maintsy may ianao tsy eo akory hoe andriamanitra nanamay ianao fa ny adalahinao namay io satria efa afo io ny tanyombona lefa anao to ihany dia ny tsy finoana zany dia miteraka vokadratsy mandrakay tsy azonao atao ny hihinana pozina ka tsy arary amin'ilay pozina no any dia fantatrao apozina efa mbola ny sotroanao ihany zany mandrakariva zany izy io amin'ny endry maro samihafa ary zay mampalahelo nge zao e jereo zao nyfahasombanny doro tanety re ohatra ka marana amin'izay zatra ianantsika zany sepotry ny setroky ny doro tanety sika zao tena sepotra marary ny tsepotsepotra sy ny ana samihafa rehetra eo ny olana la ny antona beny misotron'andriamanitra moa zany efa nilatsaka kely izy teo dia inona daolo zay satria tsika miaina la tsy finoana tsy finoana no anombatsika ny tontolo iainana andriamanitra namorona zavatra tsara tsika tsy mihinano andriamanitra tsara io dia miady amin'ny andriamanitra tsara io any amin'ny fampotehana ilay zavatra tsara nataony endriky ny tsy finoana dao zany zao zao tsika zao mizaka min'ny vokadratsy ilay izy mamafana be ny tany potra dao zao aretina samihafa zao hoe mitritritra ny tanymbary ny adalantsika satria ny tsy finoana rehetra dia miteraka fahavoaza dia zany daholo zany zao ny tokony iainantsika ny tipedekoptia lasa lavitra zany ilay izy a ny fiainantsika ray amanontolo mihitsy dia minoa fotsiny ihany aiza miady hevitra anao teny lôjika anao fa rehefa milaza ny tenin'andriamanitra dia midira amin'ny lalina ambarany tenin'andriamanitra iny a dia azonao ny fitahiana ary antosiranao ny fahavoazana dia zay indray ny afatra ho antsika ry avana aminah minoa fotsiny ihany a dia raisy tsara ny tenin'andriamanitra minoa ianao dia ho hitanao ny fitahian'andriamanitra iombambavaka sika ry avana sotra sy mideranao zay andriamanitro fa nomenao ny teninao tamin'ny alalan'ny mpanomponao izay nampita izany taminay indray tamin'ity androany ity misaotra tompo fa antso vaovao indray mba inonay ianao no nomenao anay dia manolo tena ho anao tokoa izahay ankehitriny satria raha teo aloha izahay somary nanahy ihany amin'ny zavatra samihafa teo amin'ny fiainanay manana tahotra indraindray ankatri kosa izahay rehefa nandrezany antsonao izany dia vonona izahay tena hino fotsiny ihany ny teninao koa hatramin'izao ary manomboka izao dia hazoto handinika ny teninao izahay handray ny baiboly hamaky izany ary tena hiaina izany teninao izany dia hitombo amin'ny finoananao tokoa noho izany teninao izany andriamanitra satria ao anatin'ny teninao no misy ny fanantenana rehetra sy hanananay fiadanana ary indrindra fifaliana amin'izao fiomananay itsenanao izao jesosy kristy
dia misaotra anao izahay fa manana anao izay tompony finoanay dia amin'ny anaranao ihany koa Jesosy no anaovanay izany vavaka izany. Amen. Dia misaotra anao izay riavana nanaraka hatramin'ny farany ity fandaharana ity dia mampahery anao hatrany izahay mba hitombonao amin'izany finoana izany dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen.